Mahafaly ny RFF Radio ny manolotra ho antsika tantara indray miseho mitondra ny lohateny hoe. Afera Andakisa, diam-penin'i Randra. Ahenoanao ny feon'i. Sabine. Vatosoa. Zo miaraka amin'i. Ratsim. Dery. Christian. Justin. Lucien. Ary ny mpanoratra. Nandray feo. Christian Rakotonirina. Koa re izany, toa tonga tampotampoka any izany, aia ny voan-dalana? Salama ve aloha ry Lenesta? Niarahaba tsy vita akory ko voan-dalana voan-dalana. Tsara ihany koa, salama ve, tonga soa dia inona ry vaovao? Hoatra mihatsara ihany any lany ty seheno ty izany, aia tsy hiraikiraiky razafilahy, hoatra mampate hagnehatra izany ny fifiny. Tena io angamba ro aoka re Ranesta, ko aia ny mofo lava aia sy ny kileladelaka? Ao fa vao hanao kafe aho hinanana azy. Ary hoatra mandinidinika ery ary Ernest izany fa misy inona? Sa misy inona mare fa dia mieritreritra ny faty atoko Razafilahy ihany aho. Izaho ve namako? Maharaina any ry Ernest fa aza mirediredy eo. Taonataony hoa atao marezaka-mehana moa. Razafilahy ve nety? Mahamazisy nefa dia afa nibaradaka ihany fa lay kiaro. Andralahy koa. Re vao hoe nandro zao kafe zao, alao moa aloha halaiko aigny ny anao. Hoa ataoko hoa tonga ato agnao. Marina re maharay lamba igny fa ahiko vao hoa atao am-pandriana de hisongarigna haky aty. Mipetraha tsara le Nesta fa za behivavy eo ah. Ko le ramose barinao any hoatra matahotra vehivavy. Inona ary zao ro mba morsa hafa natsipiny lery taminao inn? Ay dada zafy ay a! Hoatra hihinana ambanin'ny masony se mandray tagnana anao raigny. Hay se! Mehezako malakolako. Agnao moa aza miteny gasy revo eo izy ramose hijereny zay ataony. Asehoy hoa mba mpampianatra ahay ry mendrika an'izany mpianatry ny université zany. Moa sao tsa tianao ndray moa ramose? Fafy ve moa efa nilaza tam le Nesta ho tia an'igny? Ny fijerinao mare dia fantatro. Ny fijeriko magnino? Ny maso mijery fitaratra vita e, ny hevitra anatin'ny fo eo no hita, vinaky eo daholo na ratsy na tsara fa i Mose Bary ro olo-malala fa Razafilahy dia lehibe adala. Fa maninona anefa ny fijeriko izao? Maninona ny fijeriko an-dRamose Bary? Fijery hoatra maha te ho tia re. Maha te ho tia maninona? Ary ny fijeriko an-dRazafilahy? Hoatra fijery tonga dia misy pozim-boalavo izany. Soa ihany aloha f'olombelogno igny fa re voalavo igny afa matin'ny masonao ela. Ko inona re ry vaovao? Ie, misy vaovao tokoa le Nesta a! Misy vaovao be. Vaovao inona re? Vaovao tsara ve moa vaovao ratsy? Ny datin'ny mariazinareo sy ramose ve moa ny devorce anareo sy ingahy Zafy? Ny vaovao lakisako zafilahy aho zafilahy. Oh ka f'izay le nofiko. Io ary. Soa ihany fa navadiko ny ondako fa re vao miverigny igny nofy igny se hariva ao raha. Nofy inona? Tsy fantatr'i Lenesta akory izay zavatra ho lazaiko ko ao raha ao raha. Ka eto ary ny teninao madama Andrabary a! He! Ary mba mody tsa taitra ary zay taho madama Andrabary! Andraso moa fa hataoko ho ndray zao madama Andrazafy zay hateo re tsy manongo io. Tonga tao agnamiko ny polisy maly maraigna. Polisy inn? Ty mandainga. Le polisy nisambotra ireo jiolahy nangalatra ny lakisa re. Inona ry ty? Aza mba mifamingavinga kely a! Aho indray ro mba ataon'i Lenesta ho ry ty eo. Dray! Azafady tokoa marina. Inona tsara ho madama Andrazafy? Polisy? Dray, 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 izay ary ny an'lah. Aoka fa maharary aho fa aza tsongoana. Kay ty hoa aza miteniteny foagna fa mahatsiravina. Eny ary re madama Andrabary a! Io indray fa tsa magninona. Aoka fa mazava, vita ny ady ramose a! Fa polisy nagninona hoa? Ko le Nesta anie magnagny sa misy iresahana azy e! Ka hafa hitako tamin'ny nofiko hoa fa hisy fahasoavam-be ho avy noho ny fahatongavan'ny taolam-balin'ny tompokovavinasy ety an-tanàna io. Maharainina aloha. Ko lazao ary moa? Nisy polisy roa tonga tao an-dragno omaly maraigna be. Polisy vavy ve moa polisy lahy moa polisy mianadahy? Le reo lahy nanao ankety tamin'ny fisamborana an'iregny jiolahy regny. Ko mitady ahy homena prime ve ry zareo moa manakory? Prime an'ity inona? Ko aho any ro tena favori tamin'ireny fisamborana ireny. Ho fotorana amin'ny zavatra nataontsika tao agnaty lakisa ko prime aho prime. Ie, dia miomagna tsara fa hiantso anareo sy ramose ny nahatongavako. Hiakatra agn'Antananarivo indray ve? Ie, dia efa miomagna tsara fa le Nestor no favori tamin'ny fampidirana ny tompoko vavinasy tao agnaty lakisa. Aiky! Aho angaha nikasika mihitsy tamin'igny? Asa moa lohako, fa dia efa magno fisasara aloha sy hariva amin'izany mivantiondana izany e! Sao dia hifaragna agny Antanimora ity raharahan-dakisa ity? Ah mare tsa nagnonofy zany tôko, tsa navadiko izany tôko ny ondako, mba fika fotsiny ny ahy le teo, kô vianaro hiakatra agn'Antananarivo agnareo? Atsika telo kô agnareo aho agnareo. Atsika telo ia? Aho re dia agnareo sy ramose. Kô nahoana mare re lefra rô ferina? Fa i Lefra ve ro tagny tam fisamborana an Rainjilahy raigny? Sa izany mare fa aho hoatra sa mahahodiny any vary vao? Misy raha hoatra mibilisatra izany aho amin'ny ila kiboko havia ao. Mikisakisahana aho sao manohina ahy. Inona indray ity mody be fika ity? Sa fika izany mare fa tena marina? Taoko any nahafototra aretina hony aho izao hotsy ny k'ahy zafy. Aretina mitaiza. Izy mako ro hampagnoriko azy rehefa mitady hihetsika hoatran'izao le izy. Aza mody mandainga eo Ranesta fa se tapany mihinana de manasa lamba fa hiakatra indray isika. Moa marary sa mahinana kafe sy mofo dipaina ve izy izao? Ny vary soa ro fady azy fa re kafe sy mofo sa magninona? Somary atao be ronono zay aza ny kafe hamparitaka an'le hoatra mivangongo ato zay. Agnareo ry mandehana fa sao sahirana agny aho koa. Sa misy an'izany le Nesta fa asika telo ho aho ro hiakatra agny. Asika ro mahalala ny fandehan-draharaha rehetra tagny. Agnareo sy ramose re ry mare ry mandehana. Ny ahy angaha misy tadidiko koa raigny tagny raigny. Tsy maintsy miaraka aminay le Nesta fa mila mitandrina tsara amizay zavatra ho lazaina se tonga agny. Tsa ho agny aho koa, ny ahy ataoko tsa fahaizana mitandrina izay ry nenaignako tamin'ny fianarana, isan-kariva mako asian'le kala vavy ramosenay izay soratra ho tsa mitandrina ihany ny solaitrako, milaza zavatra tsy nahy amin'ny polisy eo any aho, sahirana eo agnareo. Zavatra tsy nahy inona? Fa ny fampijalianareo an-drazafilahy, retsy retsy izay moa dia ingahy rainy ro fery miaraka aminareo agny. Sady de izy ihany ro nagnome an'le hevitra hoa atao ao agnaty lakisa. Sa misy an'izany hoa fa le Nesta ro mandeha. Andraso fa haka nono sy ny kafe sy ny mofo. Haingana ary fa hoatra azo azy se hoy sakafo mofo lava ro hoaninako. Dray! Loza ty marina. Inona ro hevitra? Izay vao higadra ialahy le Nesta felany ela. Sa ho agny zany aho koa. Tena marina moa. Tena hanaovako mody maty reo fa sa ho agny aho koa. Mody toragna aho se vao lany ny mofo lava de havoakako eto amin'ny orogno aby ny ronono. Zay mihitsy. Sa mahazo ahy fagnomerina zany koa reto ny any ko. Zay re zany ingahy rainy. Ko inona ry inona? Tô mangingina izany ko. Mangina re le tiako. Lasa agny sahabo ve ny olona sa hangina ny tanàna? Mangalà namana ihany tokoa andra. Mangalà namana agnao ingahy za fa sa laitra zao koa. Miandry ny fahavitany sy henon'ny fianarany aho letia a! Ha! Fa kay ve moa vao sy heno ihany? Ataon'i Lenesta ho any mama Zisy ro hahodiny ho anao. Maharainandra le fra! Hataoko inona koa i Zisy? Amboary ho an'lah re izay ry olagna! Za izay ry olagna fa izao. Sady izay ro tena nahatongavako. Tonga ao any ho madamanao. Ie! Ise heno ve? Ie! Ha! Tonga viena? Sady hagninona? Tonga hanina hoa? Fa hagninona hoa? Toa tonga tapoka? Ka eo indrindra manko antsika izao. Fa manakory? Fa misy inona hoa? Haka an-dramose sy Lenesta hoa. Haka an-dramose hatao inona? Ka eo indrindra hoa ho antsika izao. Misy hevitra tsa mazava angamba ao fa tsa araka anao ny pasin-dry zareo. Pasy inona le fra? Ka izao, mody mamorona hoa nofongarin'ny polisy indray hono ny resaka lakisa de mila miakatra haingana atao ankety Antananarivo indray ry zareo. Hiakatra agny Antananarivo ve? Eny re! Ia ro nahinao lany zany ia? Ramatoa be mihitsy re ro tonga tagny aminay vao maraigna. Izy izy io? Eny! Tena paika. Paika an'le ramose-nareo ty io. Izy indray aloha tsa paika an-dramose koa. Ze ino mihitsy ro tena tsa mahafoy azy angamba de mamorona an'izao paika izao. Tena nasian'le ry fagnafody angamba le ty a. Isa fa ramose manko very hevitra be ao, hatao akory hono fampianarana? Sa tena hevitr'i Seheno izao koa. Moa ve izisy ro tena atidoha mikotrika an'izao handravana ny anay Seheno? Ie, Mety ho izy tokoa angamba. Hafa raiki-pitia taminao angamba rakavaviko saro-piaro se maheno anao hoa lasan'i Seheno. Farany izao mody alefa niara-hiakatra izao indray ry zareo. Hay any tsy ho raikitra ny an'ireo rehefa miakatra agny lavitra agny ohatran'io. Koa sa magnaiky an'izany aho koa. Aho koa mba handehako. Oay le ty e! Ary kay tena fatany. Izay koa ry aro hevitro, aza magnaiky izany ianao, aza avela handeha irery any koa rainy fa zao manimba raha koa, araho agny fa hoatra misy politika hafahafa any, sady zao hoatra hoa marary andra moa hoy le Nesta. Marary inona? Sady marary vena koa? Hoatra ho azon-javatra tampoka izany hono fa mibedibedy anao ihany, dia nivoaka zavatra fotsifotsy hoatra ronono izany hono ny masony, ny orony, ny sofiny, ny fotrany. Aiky! Eny, tena voa mafy any hono lery ao izany. Torana dia hoatra tsaho velogna se mihetsika izany raha agny amin'ny ila kibony havia izany. Eish! Tena mihetsika izany le aretin'i lery. Tena aretin'i lery igny le zavatra henjagna igny. Hoatra mibolisatra ao amin'ny ila-kibony ao. Eh! Izao mibolisatra izao tokoa. Haiko ny mitsabo an'io fa sa mahatao izany aho re sy aho ro ferin-dry zareo hiakatra. Aza aza manao mihitsy ianao koa. Hoatra be politika loatra ry zareo ko. Sady mba faizo kely moa le Nesta fa hoatra magnambaka anao be any. Avelao mihitsy ao fa sy ahatagny Antananarivo aho magnotra azy. Toko otra ry fagnafodiny. Fa mihetsika manakory hono ny raharahan'ny lakisa? Tô hoa tonga tagny andragnon'i Seheno andra moa hono polisy fa magninona tsara mare fa tsa tadidiko. De mila miverigny agny ho fotorana hoy izy telo zany, de agnao any anefa zany ro misolo vava an'i Lenesta agny, sao de hibadabada eo koa ko agnao ndray ro voafatotra agny a. Misolo vava an'i Lenesta hoy inona? Misolo vava re, araka izay fagnontaniana apetraky ny polisy eo, ohatra hoa de tena razagna tokoa tompoko ro tao agnatin'ny lakisa? Aiky! Sao de hampigadra ahy tokoa izy zany le fra? Sa migadra zany ndray moa agnao re milaza ny marina koa. Hoatra saho haiko any zany le fra koa. Hoatra saho agny ndray aho koa. Ka tsaboy ary le nest zany refa tsa ho agny agnao. Nefa nde ho lasan-dramose agny zay ramatoa a! Sa avela handeha koa ramose? Sy helo sy le nest ro naka ny razagna tagny ambany andrefa. Sady nanao azy tao agnaty lakisa. Ry zareo ihany ro mandeha fa agnaisy ramose sa misy mankagny zany? Ko andao ary moa tsaboa aloha le nesta. Zay mihitsy ro hevitra. Sady re vao sitragna eo lery a! Ho fotorako tsara fa misy politika hafahafa zao koa. Ko hono moa ngiahy Zafy, magninona re atao ny raharahanareo sy heno vao alefa miakatra ry zareo? Fanambadiana va re le ty ho koropahana maimaika hoatr'izany? Sady aleo mihitsy aloha vita ny fianaran'i Seheno koa. Tonga de miasa izy Sehy teo, mba misy hiadanako tsara. Andao ary moa aloha hitsabo an-dRanesta. Tena nahomby ny paika marina a! Tena mihevitra ahy ho marary mafy aby ny ato. Aho sa ho agny Antananarivo hitono tagny am polisy zany ko koa. Izay angamba ry zareo naka dokotera fa toa be olona mitabataba miditra izany. Dray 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 re vao dokotera lahy ry tonga ao dia sa mety ho kasihiny hatao visite izany aho. Mandrosoa agnao Rasazy a! Ha! Fa angaha sazy famo ro nalainareo? Tena daty ty marina. Managna tsindrimandry hafahafa koa any trikala zisy tony. Aleo averigny agny ty aloha koa. Mody atao ho dokotera lehibe ro tadiaviko. Fa aia ny dokotera aia? Eh eh maharaigna! Sao ny dokotera fa io rasazy mahasolo azy. Sady zaza soso-koditra tokoa angamba izao rasazy koa. Akeviny mivadi-bolana aho ro mampikopikopoka azy ao. Aho any nefa tsa vao nisafo nak ndraika de hainao ihany ve ô? Manao ahoana nefa le nest zao e? Aiza no maharary? Taoko aretina fihetsika ary vao naheno anao niditra de hoatra namisaka. Nefa se mihetsika ahatagny zay any rasazy de hoa hoa izany ve ry pia moa izany ro inona? Izao angaha izy magninona akory, jereo zany taoko de nahatsangana aho. Io ary raha hafa napoiziko hoe mamorogna aretina ilay adala be io fa tsa marary zany. Sa mamorona aretina zany mare aho mama Zizy a, andraso moa fa re vita soamatsara eo ny raharahanareo sy ny angahy Zafy de manodiavanao zao pia mahazo ahy zao. Maharegnina eo ty fa aza miteniteny fogna eo. Maharaigny elah le nesta fa aza mampifototronona eo a! Rafozagna sy vinato agnaisy mama zisika eo alah ro. Hay ve tao koa dokotera Razafilahy? Maninona ary ianao ny havako no dia izao vao tonga? Aretina izay nahazo ahy teto izay? Re agnao angamba ry nahita an'izay farora-bava nivoaka tamin'ny oroko sy ny aninako izay a! Fotsy hoatran'ny tavin-kenan-kisoa rainy moa mama Zisy ô! Ko manakory nefa ingahy izao? Lazao tsara an-dRasazy ze nahazo an'lah de voe io izy. Tsondrogno Rasazy a! Aia ry ho tsondrognona aia? Aretina hafaninga ve ko handaniana fagnafodim-panjakana eo ndray? Aretin-drogna misy vitamine nefa rô de aza apody koa fa apetaho amin'ingahy Zafy ahatagnoragnora azy. Vao managna programme-na bailahy manko ny anao io ko. Ko re salama elah zany de miomagna fa hiakatra sika se hariva a. Mangina andra agnao ramose sao manohina ny maharary ko izay kay moa le nampagnavy ahy le ty saika hadiniko izay ary fa hoatra hafahafa aho. Tsondromo aho hoa rasary fa mamorogna aretina. Onona tsa magnino tsa magnino io fa atsika ro hadalaina eto. Ary se vao maheno hoa any rasazy de hoatra mamitsaka. Ary mba mitenena moa ngao Razafilahy fa aza eo ry manao sahabakaka mamangy rafozagna eo a! Ny vangena mototra, ny mpamangy mototra. Taoko fady tsindrogna moa ty aretiko ty ô! Hali-botra sy hali-fisa mia- hali-botra sy hali-fisaka miaraka. Ee lazao ze marina le nesta fa aza misary adala eo elah. Maika rasazy fa marary ve elah moa mody marary? Ahoana re ty e? Re mody manao toragna ndraika mare aho magninona? Aky! So abôdan-drongahy aby eto hoatran'le anona raigny eo ndray aho ko vaky handositra eo ty sage femme ty. Re vao manao ho sitragna anefa zao de aferin-dramose hiakatra. Ampio re aho re olomasina rehetra agny an-dagnitra. Manakory hono fagnontanianao teo rangahy Zafy? Miala tsiny re Rasazy fa omen-dalagna aho sao dia maika fa tsa marary kay le adala be fa mamorogna aretina fotsiny. Dia misaotra indrindra re Rasazy fa re vao hafahafa aho zay dia mamonjy anao. Inona aby moa ro anaovana analyse amin'ny misafo voalohany? Tsy manahy intsony ianao zao an. Zao aloha sa magninona koa fa any se kelikely eo e vao tsa fantatra. Aleo alefa rasazy de mody manao sitragna aho de mandeha miakatra agnay de se tonga agn'Antananarivo ndray aho mihetsi-jaza. Misaotra ny mpamangy re rasazy. Sa misy kafe ho azy koa ve ao ramama Zisy? Andao mandrosoa tokoa ngao rasazy fa misy ronono vao mafana ao. Eny ary re olona fa ho lozako aloha nareo. Ndao fa de misaotra indrindra rasazy a. Andao fa velomy le nest de Mangatsiatsiaha. Dia aza diso amin'ny asa re Rasazy a! Zay zany no izy aloha Lenesta fa de miomagna ingahy a! Ko i aby moa zany antsika ro hiaraka? Asika telo re. Telo ia? I Seheno re de asika roa lahy. Oka manko hazava ny resaka fa sao dia mihevitra ny handeha koa Razafilahiko. Izay izany ry izy baigny a! Eto agnareo sy mama zizy de mba hendre tsara eo sao manimba entana eto. Fa manakory tokoa ho ramose izy izany? Io ary ny anao fa mitady hiady varotra any, ramose sy heno aho ao am devant fa aho ao farany sofera. Maharain'elah aloha fa re mba handeha miaraka aminareo tokoa moa aho ramose magninona? Ko sao de agnareo telo tokoa ary moa zany ro handeha razafilahy? Aho zany any de sahirana am fampianarako. Sa magninona koa? Atreho ny fampianarana fa very tombontsoa ny zaza malagasy. De tsa handeha koa aho revo mijanogna ragnao ramose koa. Tena hanao magnavo ndray aho. Sady hoatra hagnelingeligny any Saint Valentin-nareo agny aho re miaraka aminareo agny rangahy Zafy a. Elah tsy maintsy mandeha miaraka aminay fa maharaigna. Razafilahy a! Mba mieritrereta tsara aloha agnao fa io agnareo misaintsazy io any de mba tsavoko aminareo. Ahoana moa ro hahavitanao ny asan-dramose no izy indray no hataonao raplaçant fa agnao sur terrain. Biraona polisy ro hidirana. Mba mipetraha tsara fa agnao ndray any ro voasavaka ara-pifidianana agny. Izy aloha de raharaha henjagna tokoa any ro agny ngiahy rainy. Ko re izany, maninona re asika efatra ro miaraka? Sa misy hevitra fa fandriana roro agny? Ho lazaiko aminao ve ny fitsinjarana ny olona amin'ireo fandriana ireo? Aho ndray aloha de tsa mila anao hanery ahy eo amin'ilay raika kelikely koa. F'elah angaha mitokana de Ramose sy heno ahy a! Dray! Maharainy! Heo dia mitady hieritreritra fahotana eo. I Seheno samy i Seheno samy iray tragno aminay fa aza mieritreritra raha mamoafady eo agnao. Sahala amin'ny anabaviko any Seheno. Ary mangina fa angatahako tapi-maso eo agnao hanaovako vatsin-dalana re miadaladala eo a! Lety ko lesy. Mangina andry elah handaminan-javatra aloha. De agnareo telo ve zany ro andeha ramose? Fa inona moa ingahy rainy ro de tena mahamay anao ho agny inona? Ko raharaha manahirana izany va re ramose de avela ho aminareo irery? Sa izany mare ro atony? F'inona? Mama Ziso aho ko tiana rehefa lasa agnay. Inona oa izao vatam-bavanao izao ry Lenesta? Hazogno am sofigny ny anao ity mama Ziso fa hoatra hanimbentana koa zazalahy be tohy dia. Lasa ve ny sage femme? Fa mitady handeha koa angaha Razafilahy? Kôno tsy valiany izao fa eo agnao ro midiridiry hoatry ny mason'ondry lahy te hivoaka eo. Koa sambao tsara ve ny efatra noho ny telo Zizy a? Sa sao de ry zareo telo tokoa ary ro halefa agny mama Zizy a? Ramose a! Inona ro vitan'i Zafilahy amin'izao fa miomagna agnareo telo. Izany fitanana kolaka izany moa nama dia samba kobon-dry bainina ihany le ty e! Samba vola tantely koa angamba ry hisy eto ramose fa. Fa inona indray re Ranesta? Bitsibitsihako anao sa efa homam-bary agnabe ronono atsika? Zay zany fa de mare ndray kay de mahambena tanàna agnareo a! De ahoana marina Lenesta? Inona hoa ry tena mahazo an'lah ty inona? Tena magnavy aho ramose a! Mihetsika ndray le ato. Afero mody agny am rasazy aho koa. Igny ro atahoran'ny aretiko ty zao aretiko zao. Aza mamorona aretina eo Lenesta fa andao ho agny am polisy fa atoandro sy any ny andro a! De tsofiko rano mihitsy ianareo roa ry mandehana agny fa sao mangala baraka re toragna egny an-dalana egny aho koa na sao mandoa ao ambany latabatry ny polisy eo. Inona moa ry odipia ramose? Toaka ry ty a! Mba ijereo fahefany agny ary moa aho ramose de asio holatra hatao saky se tonga agny an-tanàna averiko ny volanao. Zay marina lazaina lesy ry Lenesta fa magnaligny andro anie laha zany. Mamorona aretina io ramose fa tsa marary zany a. Tsa mamorona izany mare aho. Retsy agnao noheveriko ohatran'ny anabaviko aho dia fa nampisapako anao le izy. Izao mibolisatra ato izao. Ijereo an'izay fagnafody izay haingana moa aho ramose. Aza de atao be sakay ny ny holatra. Dray! Izany magnehatra mafy izany le izy. Dia afa tokony ho toragna mahitsy any aho izany ramose fa miaritra a! Andao aloha isika sy ianao ro hisapa any amin'ny polisy ary e! Sady mijery ny fagnafody ho an'le zalahy ty zany. Tena mandreraka mihitsy koa le nesty tiako a! Izay lazain-dramose izay ry marina, hafa ihany ho'aho ny saignana mpampianatra dia tena toa saignana mpanabe. Maraina ity fa mahatsiravina. Oh ka re ry Seheno a! Aza dia mahay vava loatra re fa sao mba hitomagny ahy ihany re maty aho. Ia koa ro hitomagny an'ity eo ia? Le rasazy tagny an-tanàna aloha dia azo antoka fa boraka igny re mahita ahy miala igny eo. Andao tsika ramose a! Ndana fa de sarotsa mahita aho zay re magnontany ka Zafy. Mahavità be re ramose fa afa nameko permission agnareo zay a! Tandremo sao lodozana ny tragno a! He! Lasa ihany ray marina, aleo ray ro hafatotry ny polisy miaraka agny. Aho aloha de tsa ho agny zany aho, tsa ho agny mahitsy aho a! Aleoko aloha hoe ho tazagnina kely aho teto sao manao tapody fohy mitsikilo ahy eto le ramose iny ko. He he, rainy fa lasan'ny taxi rainy. Milamina elah ato le Nesta. Ary alao aloha hamely sakafo amizay elah fa reraka. Henjagna ihany aloha elah ko. Hanina tsara zao de mody niavognan'lah teo. Ia koa ary zany tsa mahalala fomba magnota fihinanana zany ia? Aoka ho lohako irakorahina eto sao de le ramose igny ro manao tapoty fohy. Ha! Oay! Ary tô polisy? Tena polisy reto marina. Oay le ty e! Inona ro hevitra? Tena tratra elah le nesta marina a! Elah koa moa ity tsa mba managna telephone hesoana ny rainy hiverigna fa tongobolony anlah ry mba portable ko. Aleo rangahy ho vohaina. Ho an'ny rehetra, henoy tsara, jery atrika, atolory, zay! Salama aby ve? Manahoana se? Ary nankaiza i Mademoiselle Seheno? Tsara eo izy koa. Fa ho akory hono ianareo izay? Mandrosoa moa dia mitôtôra aloha. Tsy haharitra izay fa handalo fotsiny ka. Tokony handalo any amin'ny birao izy kanefa mbola tsy tonga tany foana dia nandalo hijery azy izay. Efa niverina ve izy ilay hoe hiantso olona tany Fandriana? Ie, tokony ero natsoany tany. Tsa salama mako aho io fa dia fiefotsoam-panjakana moa dia tonga agnay. Ka aiza izy aiza e? Aleo aloha hampiresahako reo ngahy aby reto fa hoatra mba tsotra ihany tsinona ko. Alina lasa kely nividy fagnafody ho ahy agny ry zareo, sy ahatagny angamba izy vao handalo agny aminareo. Fa agnareo ve moa zany polisim-pirenena moa zandarimaria nasionaly? Polisy lesy zay a! Fa maninona moa sefo raha anontanian-dry zoky ty le izy e? Tsara zoko taoko fa i Ernesto ro agnarako. Eny ho aho ry se. Eo ary elah le Nesta a! Sao miteniteny foagna eo kô higadragadra fahatany eo. Arosoy ary ny fagnontanianareo. Hono moa ry Ernesto, nanana lakisa very ve ianareo? Misaotra anao nametraka ny fagnontaniana. Eny tompoko. Zay ary, mety ho vita eto aminy ny resaka e! Sarobidy any zay lakisanay zay rongahy aby. Tena an-dry zareo le izy ry sefo a! Mbola tsy hita ihany ve io lakisanareo io? Dray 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 dray! Ero hilaza amin'ny lahabisany hoa fagnantonana nitondrana ny lasy io. De vao tsa hita koa, kanefa any tena sarobidy le izy. Mba azon'i Ernesto ilazana santionana aminay ve ny ao anatiny e? Inona re ry ho lazaiko e? Anna izy aloha misy safira ao de. Tena an-dry zareo le izy sefo a! Misy volamena sy cristal koa? Ie! Dia aho izao mahitsy mako ro nangady azy tagny laka kanefa se tonga teto saika hikarakara azy agnay a nasiendry le aza vagnony raigny kay vo agny ihany ny lakisako. Rangahy mihitsiny izany ny tompony? Dia aho izao dia aho izao tokoa re tompoko ô! Zany hoa sa de mahay taratasy loatra mako aho de nitondry an-dry zareo rainy ho namako hivarotra azy. Fa anao daholo ve le vatosoa e? Eny tompoko. Ka izao ary no izy e! Andao hiaraka aminay se haka azy sady misy olona fantatray mpividy ara-dalàna ireny harena an-kibon'ny tany ireny any e! Tonga dia entinay mivantana any aminy mihitsy ny se fa sao misy mandroba eo indray. Dia ahoana ity Ranesta? Tena marina ve sa sao dia mba tetika hisamborana an'lah izao? Inona ro hevitra? Aleo rangahy mirisika fa re vao mitady hisambotra ahy reto de hodiako mihetsika ny pia. Fa re tena marina aza zao Ranesta ho lasa mpagnefoefo elah a! De hiaraka aminareo ve izany aho? Izay no mety Ranesta a! Ary magninona moa ny raika aminareo re mba ataoko garde corps? Andao aloha karakaraina fa de ho hita eo zay refa avy eo e! Agny ary ianareo raha misesisehely fa dia very agny amy holatra be sakay agny ianareo nefa i Ernesto ty haka ny entana. Anna, mety handray ny entako manontolo ve izany mpividy ara-dalàna izany? Sao misy salany mako fa hapetrako aminareo ihany fa sao manahirana ahy eo ndraiky oa. Agnareo ve moa zalahy hiasa maigna fa meko manger a! Iza aloha mividy fa ny vola no mety hiandry ny sasany e! Vola be ty Ranesta fa miomagna elah, tamy de kileladelaka sy ahatagny, tonga de ray sachet ry vidiko de kepokepohako kinkoro handany andro hamoahako lela tontolon'ny andro io. Tamy te hividy bokotra aho taty koa aho nama fa hampanjaitra cople aho re vao tonga agny an-tanàna agny koa. Oay aho re mahatratra ray tapitrisa ny vidin'izany le neste. Tamy de hanambady aho koa. Dia tena hanahirana anao tokoa ny fitondrana ny volanao avy aty Ranesta a. Fa sahin'lery hoatrinona hoy izy rehetra, alefako ambokadiny any. Ny safira ihany no ataony hoe eo amin'ny 2 tapitrisa eo ho eo. Dray re Jeso Kristy ô! Mora loatra ve? Tsy izay angaha no fandefasanareo azy? Hoatra ho taomabila andro haferin'ny lahamody le nesta re izany ro izy. Ao moa fa se tonga agny hita ataoko vao ho lanjaina. Odiako sa taitra ialahy habisany aloha. Andao amizay ary handeha tsika. Aleo mihitsy aferina mingy reto fa sao tratran'izy roa raigny ato ko manjary izaho reo no manger. Tamy de agny amy magazay lehibe aho revo mahazo vola de mividy fitafiana aloha. Ao ihany aho de mangatak'hevitra hisoloana de ariako ao reto na ny vaventy na le farany madinika indrindra. Dra izany fahasalamako vetivety teo, afa manambady ary ve moa vao tokan-taigna le rasazy agny an-tanàna igny le ty e? Re izao angamba ro atao vao célibataire igny misy levona. Ha! Kay ve agnareo afato? Ha! Fa tena Nesta tay a! Ko natao akory ny namohana ny tragno, ny lakile tô ity? Zany hidy akory ny tragno, fa tay moa ho Ranest zany, ary niova fitafy any izy zany? Anna, tagnan'ny polisy aho. Aza mandangendangy azy be resaka eo le Nesta a! Olona milaza marary ko tagny am polisy aho tagny am polisy. Ny tazo ty zao no mampamorona aretina eo ko. Tagny re aho de mba hein! Akory re ramose, mba magnendrika ahy ihany ve reto prime nomen-dry zalahy ahy reto? Fa ahoana marina moa zao le Nesta? Afa tagny tokoa ve lahy ty? Vao ho agny anie tsika ko sao mody mandrebireby magnatary dia eo alah. Afa tagny aho aho, ary mba misimisy ihany le prime de mba nividy an'ireto aho, mba favy ihany va re aho ramose o? Ndeha aloha mividy lemonade raha seheno re mangetaheta, igny misy 5000 de hazogno ny famerigny moa moa asio sardine samy roa boite de samy managna ny azy. Le Nesta, fa nahita vola tay le Nesta? Aza manontany e! Ho hahoanareo inona izay fa ho anareo any izay fa aho afa namango tagna amizay maika le vary mitsangana tagnala kely. Haingankaingana fa hoatra manan-kevitra hitondra anareo hijery raoplanina any Ivato any aho zany se hariva. Fa nahazo vola tay ho'aho le Nesta. Vola hoatrinona? Manakory re ny hatairan'ireto re tondroko azy hoa misy 1 tapitrisa aty agnamiko aty izao e! Hahoanao inona fatin'alika ralina fa ny hena hanina? Mba hijerijereo an'le portable misy camera regny moa aho de re mba mahita an'regny ianareo de de aza ela fa vao handehandeha tsika. Le Nesta, fa tay le ty raho na nandroba? Afa ho tagnan'ny polisy aho aho, milamina ny agny, azoko ny prime fa ny grade sisa, sa mba ho tognona ahy ve ny grade-na caporal sefo am'izao taonako zao? Hazavao aloha le Nesta. Hazavao tsara aloha ny fandehan-javatra fa sa azoko. Marina sy mampiahiahy ahy izao. Ry kely finoana. Ny voro-manidiny aza samy mamafy samy mijinja. Aho indray aloha dia sahy hilaza aminareo ny marina eo. Tadiavinareo hizara telo eo ny sôsy, aho vao izao ro mba hanambady. Aza mirobaroba raly a! Iny aloha fa izay aloha zany fa mba handrihandry kely aho hantevi-kanina. Ahoana ity ramose a? Inona indray ro inona indray ro hadalana nataon'ilay dalabe io tagny nahazahoany an'itony volabe itony? Isa re ko ia ry Mahalala ia? Aza hitako ko nanao zavatra mamoha sampona tagny indray io a! Sagnatria hoa ve nangalatra tagny? Ko ia ro mahita ia? Le Nesta ndray aloha hoatra sasahy mangalatra zany koa. Ny hoatra mandrebireby onona amty izy mody miraikiraiky ity ry mampagnahy. Mana saigna any le dala io fa mody miadaladala fotsiny. Eny re, raha tsy mana saigna ve izy hahafitaka an'ireny jiolahy raindahiny ireny? Dia ahoana izany? Inona ro hevitra? Vao ho agny amin'ny polisy ve isika moa manakory? Koa fa vitany re zany ny tagny ko hagninona hitontaigny agny ndray isika? Ny ahy zao dia fa ny hodiana ary masaka ao saiko. Mijaly agny zay ny mpianatro. Koa sao dia tokony fotopotorina lalina ihany aloha ity volabe ity koa. Tena prime marina ve moa vola inona? Ary hoatrinona no tonga dia manipy ventsa hoatr'izany lery? Ny ahy zao zay ro mahalasa ny saiko. Tokony hampianarina mitatam-bola ny adala fa sao mirobaroba fotsiny ao. Mba nahazo ohatrinona tokoa re e! Inona ro tetika hamantarana ny totalim-bolany? Fesy lahy anie io ko io ve hilaza an'izany aminao eo? Mba somary tambatambazo dokadokafo moa. Izy koa any rehefa dokadokafona dia hoatra mora mibaradaka ihany. Eny e! Tsy maintsy hanao izay azoko atao ihany aho aloha. Sady tsy maintsy ampiana mihitsy ny adala fa sao mandanindany vola fahatany eo. Jereo ty izy efa mba mampitady portable misy camera sahady ho. Ary tay ary ro mba nahalalany an'izany? Etry. Andralahy ihany ho ahy io fa mody vendrana fotsiny. Heveriny fa ho azo arivo angaha raha iny telephone rainy. Ka hainao moa zay isam-bola agny ambalahagny agny? Ndehana aloha vidio ty limonade sardine fa mangetaheta aho zany. Hasiaka mofo dipaina angamba. Sa sao dia labiera no hoentina ho anao? Mahazo labiera angaha ny ambiny? Hisotro fotsiny ve aloha agnao moa sa hisotro? Hamango ahy re mahazo ny amim-bolako a! Ay! Lasa kely ary aho aloha. Ahoana indray ary izao fandehan-javatra izao marina? Nahita vola tay le Nesta. Ary nahoana no toa vitavita ho azy toy izany ny tagny am polisy? Aha! Tsa nahita tory re aho ramose, ko aia ny limonady aia? De vo eo re ry lasa naka azy agny se heno. Ramose a! Ary tsa vao vitanao ihany ve ny opération? Ha! Opération inona lty? Ny fikotiana an'i Seheno re! Hoatra vao tsa resaka anona ro ataonareo ko! Mba henoko hatao ambadika ao any. Fa resaka inona moa ro tokony hataonay Ranesta? Resaka pistily re! Aza mampimehy ahy eo an ndrelahy Lenesta! Taratasy soratana lesy zany pistily zany a! Aho ary mba anaovo. Ha! Homena ania? Ahoanao inona ma re izay homeko azy agny fa mba anoratiko mare aho ramose. Aoka ro hihetsiketsika rehefa tsa sahy an'i Seheno agnao koa. Moa ve hampiako agnao amin'ny pistily am-bava ho an'i Seheno? Ampiana manakory? Hataoko re ny resaka sava ranonando dia agnao manohy azy sy aho teo. Ko re manahirana amin'ingahy Zafy lety a! Igny moa tamy dia raiso tologna re vao tonga agny an-tanàna agny agnao. Tamy dia sipa lahy hiatitra amy sity sity. Humm! Aho sasahiko a! Ha! Ramose ve sasahiny igny o? Aia re le tiro de hiadiako amin'igny ray aman-dreny be igny aia? Sady sao mahamagnatra tokoa koa. Aia ry de hiady vehivavy zany. Fa hamboariko a! Hataoko ny sava ranonando re vao tonga eo se heno a! Ah! Isa lahy lesy a! Namany magnaiky re vao misalasala. Zay eo ny anao fa tamy. Tsa natory ndray angahy le Nesta? Tsa nahita tory re aho ranabavy fa se naheno hoa hitondranao labiera zao dahy ty. Afa manomboka any aho zay ramose e. Ranabavy? Zao dahy? Hafahafa ndray any zany resak'i Lenesta zany. Voakanjo avy any Ranesta fa tsa Lenesta satria tsa hoe. Ranabavy? Zao dahy? Hafahafa ndray any zany resak'i Ranesta zany. Voakanjo tsotsotra ty ro novidiako dia afa nahazo Ranesta tam sy heno sahady aho. Vao aia re ny jean ambony ambany sy ny cople volotany Taoko hafa azy koa ny bokotra sy ny kofehy. Hoatra mba ho hoatra mba ho namanao amin'ity labiera ity any aho zany valy. Fa namidinao tamin-dramose indray ngaha moa aho? Mahita kilazalaza mizafy lahy indray aho re tonga agny an-tanàna agny ny agny. Shh! Resaka hors sujet ny anao. Ampidigno ny labiera valy fa manao be resaka ramatoanao ty a. Hoatran'ny sa hitako ery le nifampisakambika tao agnaty taxi igny. Ao re ramose ataovy fa ny hadala lenesta ve vao niany. Hoatra hoatra marina tokoa ny an'i Lenesta zany ry Seheno. Manakory marina moa ny. Izay, izay ramose a, tohizo fa kely sisa. Ny aminareo sy Razafilahy ty? Dray, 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 nivily indray nitoraka maître a! Razafilahy zany hoa efa resaka hors sujet. Tianao mare hoa ramose seheno fa magnatra, tonga de sahia e manao eny agnao fa hataoko ny tehaka. Zay! Magnaiky aby matoa samy tsa misy miteny. Ataovy eo ary aloha ny dina sy ny velirano fa rehefa vita de atsoy aho hagnasonia ny déclaration a! Sao hadigny fotsiny ny magnisy ny Ernesto ny agnaran-janakareo mba ho souvenir a! Ha! Kay ve agnareo afato? Ha! Fa tena Ernest tay a! Ko natao akory ny namohana ny tragno, ny lakile tô ity? Zany hidy akory ny tragno, fa tay moa ho Ranest zany, ary niova fitafy any izy zany? Anna, tagnan'ny polisy aho. Aza mandaingandainga sy be resaka eo Lenest a! Olona milaza marary ko tagny am polisy aho tagny am polisy. Ny tahotra ity zao no mampamorona aretina eo ko. Tagny re aho de mba hein! Akory re ramose! Mba magnendrika ahy ihany ve reto prime nomen-dry zalahy ahy reto? Fa ahoana marina moa zao Lenest? Afa tagny tokoa ve lahy ty? Vao ho agny anie tsika ko sao mody mandrebireby magnatara dia eo alah. Afa tagny aho aho! Ary mba misimisy ihany le prime de mba nividy an'ireto aho. Mba favy ihany va re aho ramose o! Ndeha aloha mividy lemonade raha seheno re mangetaheta. Igny misy 5000 de hazogno ny famerigny moa moa asio sardine samy roa boite de samy managna ny azy. Lenesta, fa nahita vola tay Lenesta? Aza manontany e! Ho anareo any zay fa aho afa namango tagnamizay maika le vary mitsangana tagnala kely. Haingankaingana fa hoatra manan-kevitra hitondra anareo hijery raoplanina any Ivato any aho zany se hariva. Fa nahazo vola tay ho aho Lenesta. Vola hoatrinona? Manakory re ny hatairan'ireto re tondroko azo hoa misy 1 tapitrisa aty agnamiko aty zao e! Hahoanao inona fatin'alika ralina fa ny hena hanina? Mba hijerijereo an'le portable misy camera regny moa aho de re mba mahita an'regny ianareo de de aza ela fa vao handehandeha tsika. Lenesta, fa tay le ty raho na nandroba? Afa ho tagnan'ny polisy aho aho, milamina ny agny. Azoko ny prime fa ny grade sisa. Sa mba ho tonona ahy ve ny grade-na caporal sefo amin'izao taonako izao? Hazavao aloha Lenesta a! Hazavao tsara aloha ny fandehan-javatra fa sa azoko. Marina sy mampiahiahy ahy izao. Ry kely finoana. Ny voro-manidiny aza sa mamafy sa mijinja. Aho indray aloha dia tsa hilaza aminareo ny marina eo. Tadiavinareo hizara telo eo ny sôsy, aho vao izao ro mba hanambady. Aza mirobaroba raly a! Iny aloha fa izay aloha zany fa mba handrihandry kely aho hantevokanina. Ahoana ity ramose a? Inona indray ro hadalana ataon'le dalabe io tagny nahazahoany an'itony volabe itony? Isa re ko ia ry mahalaly a! Aza hitako nanao zavatra mamoha sampona tagny ndray io a! Sagnatria ho'a ve nangalatra tagny? Ko ia ro mahita ia? Le Nesta ndray aloha hoatra sasahy mangalatra zany koa. Ny hoatra mandrebireby olona amty izy mody miraikiraiky ty ry mampagnahy. Mana saigna any le dala io fa mody miadaladala fotsiny. Eny re, raha tsy mana-saigna ve izy hahafitaka an'ireny jiolahy raindahiny ireny? Dia ahoana izany? Inona ro hevitra? Vao ho agny amin'ny polisy ve isika moa manakory? Koa fa vita ndry zany ny tagny ko hagninona hitonon-tagny agny ndray isika? Ny ahy zao dia fa ny hodiana ary masaka ao saiko. Mijaly agny zay ny mpianatro. Koa sao dia tokony fotopotorina lalina ihany aloha ity volabe ity koa. Tena prime marina ve moa vola inona? Ary hoatrinona no tonga dia manipy vaintsa hoatr'izany lery? Ny ahy zao zay ro mahalasa ny saiko. Tokony hampianarina mitatam-bola ny adala fa sao mirobaroba fotsiny ao. Mba nahazo ohatrinona tokoa re e! Inona ro tetika hamantarana ny totalim-bolany? Fesy lahy anie io ko io ve hilaza an'izany aminao eo? Mba somary tambatambazo dokadokafo moa. Izy koa any rehefa dokadokafona dia hoatra mora mibaradaka ihany. Eny e! Tsy maintsy hanao izay azoko atao ihany aho aloha. Sady tsy maintsy ampiana mihitsy ny adala fa sao mandanindany vola fahatany eo. Jereo ty izy efa mba mampitady portable misy camera sahady ho. Ary tay ary ro mba nahalalany an'izany? Etry. Andralahy ihany ho ahy io fa mody vendrana fotsiny. Heveriny fa ho azo arivo angaha raha iny telephone raha iny? Ka hainao moa zay isam-bola agny ambalahagny agny? Ndehana aloha vidio ty limonade sardine fa mangetaheta aho zany. Hasiako mofo dipaina angamba. Sa sao de labiera no hoentina ho anao? Mahazo labiera angaha ny ambiny? Hisotro fotsiny ve aloha agnao moa sa hisotro? Hamango ahy re mahazo ny amim-bolako a! Ay! Lasa kely ary aho aloha. Ahoan indray ary zao fandehan-javatra zao marina an! Nahita vola tay le Nesta, ary nahoana no tô vitavita ho azy toy izany ny tagny am polisy? Aha! Tsa nahita tory re aho ramose, ko aia ny limonady aia? De vo eo re ry lasa naka azy agny se heno. Ramose a! Ary tsa vao vitanao ihany ve ny opération? Ha! Opération inona lty? Ny fikotiana an'i Seheno re! Hoatra vao tsa resaka anona ro ataonareo ko! Mba henoko hatao ambadika ao any. Fa resaka inona moa ro tokony hataonay Ranesta? Resaka pistily re! Aza mampimehy ahy eo an ndrelahy Lenesta! Taratasy soratana lesy zany pistily zany a! Aho ary mba anaovo. Ha! Homena ania? Ahoanao inona ma re izay homeko azy agny fa mba anoratiko mare aho ramose. Aoka ro hihetsiketsika rehefa tsa sahy an'i Seheno agnao koa. Moa ve hampiako agnao amin'ny pistily am-bava ho an'i Seheno? Ampiana manakory? Hataoko re ny resaka sava ranonando dia agnao manohy azy sy aho teo. Ko re manahirana amin'ingahy Zafy lity a! Igny moa tamy dia raiso tologna re vao tonga agny an-tanàna agny agnao. Tamy dia sifa lahy hiatitra amy sity sity. Humm! Aho sasahiko a! Ha! Ramose ve sasahy an'igny ô? Aia re le tiro de hiadiako amin'igny ray aman-dreny be igny aia? Sady sao mahamagnatra tokoa koa. Aia ry de hiady vehivavy zany. Fa hamboariko a! Hataoko ny sava ranonando re vao tonga eo se heno a! Ah! Isan'ny lahy lesy a! Namany magnaiky re vao misalasala. Zay eo ny anao fa tamo. Tsa natory ndray ngahy le Nesta? Tsa nahita tory re aho ranabavy fa se naheno hoa hitondranao labiera zao dahy ty. Afa manomboka any aho zay ramose e. Ranabavy? Zao dahy? Hafahafa ndray any zany resak'i Ranesta zany. Voakanjo tsotsotra ty ro novidiako dia afa nahazo Ranesta tamo sy heno sahady aho. Vao aia re ny jean ambony ambany sy ny cople volontany, taoko hafa azy koa ny bokotra sy ny kofehy. Hoatra mba ho hoatra mba ho namanao amin'ity labiera ity any aho zany valy. Fa namidinao tamin-dramose indray ngaha moa aho? Mahita kilazalaza amin'ny zafilahy indray aho re tonga any an-tanàna agny ny any. Shh! Resaka hors sujet ny anao. Ampidigno ny labiera valy fa. Manao be resaka ramatoanao ty a! Ohatran'ny tsy hitako ery le nifampisakambika tao agnaty taxi igny. Ao re ramose ataovy fa ny hadala lenesta ve vao niany. Ohatra ohatra marina tokoa ny an'i Lenesta zany ry Seheno. Manakory marina moa ny. Izay, izay ramose a! Tohizo fa kely sisa. Ny aminareo sy Razafilahy ty? Dray, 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 nivily ndray nitoraka maître a! Razafilahy zany hoa efa resaka hors sujet. Tianao mare ho ramose Seheno fa magnatra, tonga de sahia e manao eny agnao fa hataoko ny tehaka. Zay! Magnaiky aby matoa samy tsa misy miteny. Ataovy eo ary aloha ny dina sy ny velirano fa rehefa vita de antsoy aho hagnasonia ny déclaration a! Sao hadigny fotsiny ny magnisy ny Ernesto ny agnaran-janakareo mba ho souvenir a! Hay re Razafilahy, ko manakory ho'a nareo ty zay? Ao re le ty, marary rery ao zisy, ngah tsy raharaha ty? Marary rery manakory? Ko magnavotro, za mahamasaka-hanina omaly hariva, toko de raikitra tety aho. Tafandriana taigny zany egnao? Ko toko tsano azo lôzana ny magnavy, ary inona koa ary no mampikimokimo an'le ty eo? Aho ve mikimokimo fa variana fotsiny aho amle ty egnao miala mandry makagny am mama zisy ty. Raha fozako ve le ty sa ho karakaraiko a? Zany tokoa a! Aho anefa de milaza aminao Razafilahy fa aretim-po izao mahazo an'i mama zisy zao. Aretim-po amin'inona? Tena marina! Voan'ny aretim-po ramatoa be io. Raharahanao io re magnino magnino eo. Fa aho re ro akory am'zany le fra? Ka anao mihitsy any ry fototr'aretina. Fototr'aretina amin'ny ahoana? Hazavao tsara fa sa azoko any. Ko izy re lazain'i Lenesta ho de afa magnatagny anao nefa agnao ty vao manao resaka hors sujet am seheno ihany. Raigny any zay ay nataon'i Lenesta mariazy akamehana agny. Maha raigny nandra le fra fa aza miteniteny fogna eo. Tena marina re zany ngahy rainy. Andra amiko aty na moa resy tonga de salama io e. Le fra, adala ve elah? Ko de miala aho zay re magnino magninona samy re reto io a. De agnao mihitsy ro karazagny namono azy. Ko i Seheno re le ty ro tiako. Tena marina o. Tena tian'i Seheno tokoa ve aloha agnao? De mba hotry ny ahoana loatra re zao fitiavanao zao e? Makadiry de makadiry ko elah angaha magninona? Nahaky aho any lesy saika nahaky aho any lesy saika dirana agnavo se laozany niakatra igny. Gosy ve bainina? Ary de voa fitiavana miredareda tokoa any ny anao zany e! Sady miredareda ro milodalodako elah angaha inona? Ko hono re ingahy Zafy, sambasambana ny ratsy hoy hiavian'ny soa, ko re zao moa ko tonga hatagny raigny ko hoa hanao mariazy. De mamono taigny aho le fra, tamy de mivarigny agny miry ahoko. Nakimerika ve ny andro? Nendrey le ty. Naky vonisera aza agnao? Eny ho aho. Naky mikohaka de sahy milondragno ao a. Na ino kidona na ino kihatra lesy a. Aoka bainina a. Aza manao an'izany agnao fa. Fa magninona? Ko re magnaraka anao agny koa mama Zisy de ahoana? Izy lesy hagnaraka ahy hagninona? Ka tara aminao any ho'aho ramatoa be io. Marina tsy re mamono taigna eo agnao de hisy fatikambana eto fa de mba ngosy moa. Hoatra ho Rabeniompy sy Ravolahata any ty tantara ty marina. Fa de tena tianao de tianao be mihitsy zany se heno a. Aza be adikadiny eo elah le fra fa andeha lah maka andrasazy hijery an'i Zizy de elah mankany izy ao zao. Sage femme ve ro halaina moa dokotera ary? Ngah ny dokotera fa tonga ao? Isa, fa ay ho ro maharary azy ay a. Maharary aby azy hono ny taignany rehetra. Zay ary ny anao. Aretim-po ho aho, sage femme atao inona fa agnao ry dokotera an'izao razafilahy a! Ory moa izy, ory fa afaka izao. Aiks! Sahy manao an'izany aho lefra. Haingana ialahy atsoa rasazy. Za tonga an'izany aho koa. Afera vitan'ny agnamalahy ve nama de amonoana vatotra koa bainina? Ohatra ho azy zao de un point c'est tout. Ko olona ary moa? Samy hafa ny tagnana bainina a! Ry kalabe ry magnavy a, tagnako ry magnotra. Ry seheno ry magnavy a, tagnan-dramose ro ilaina. Ry mama ziso ry tsa metimety de tagnan'i dadazafy ny azy ro fagnafodiny. Alao moa aloha hidirako ao izy hagnontaniako koa sao de ho orina. Andraso vetivety eo a! Manakory re raha ny agny Antananarivo agny zay e? Raha mba fantatrao mantsy malalo. Mitebiteby isan'andro mahazo ny akama e! De politikan'le ramose hangalana an'i Seheno va re izao e? Re vao mba miambina aloha i Lenesta de sa vao maty tanteraka ny fagnantegnana. Aleo aloha asiana paraky ndraika. Io ary ny anao. Hafa hitako ho aho. Fa magninona? Eh dre! Fantatro ho aho ny fagnafodiny. Fa manakory? Salama angaha hoa? Ko vao nilazako ho ty anao ho any hoy bainina de nahataotra, lasa nitsangana nanao kafe ho antsika agny an-dakozia agny any. Le ty mandainga ratsy. Jereo nao fa ho avy eo se kelikely ny kafe. Marina ve le ty? Agnao koa any de ohatra tsy hay lazana. De arahabaina aloha izany fa nahazo fagnomezana. Sady tavy no ry volony moa sady bôgôsy ry be de tanty fotsiny ry zalahy zay. De de ahoana ty zany le fira? De ahoana inona ndray re fa de afa-mony eto zany ianao? Poa! Ko re tapaka lalan-drà am'zao se heno sy ahatagny de ahoana? Tapaka lalan-drà amin'inona? Diso fagnantegnana re le ty! Aho ty atosika lahy ho amy rahavavin-dreny de mba sa matahotody koa any ialahy ty le fra a! Aza mampime andragnao baininy a! Aoka fa re tapaka lalan-drà igny a, eo ramose Bary hanohy azy. Eh! Zany magnitra zany any kafe. Eha re lahy aloha hanorako paraky. Aoka moa! Aza mihetsika aloha agnao. Mody hibitsibitsy agny an-dakozia aho ko handrora paraky handrora paraky. Mahandrasa fa ho avy eo madama. Fa nasangana tao nanao kafe tokoa ve? Mahandrasa kely fa ho avy eo izy. De efa hataoko any zay ny resaka sao miova hevitra hampihetsika ny aretina eo ndray agnao. Oh kandra moa le fra. Hoatra hanapa-kevitra ny am'zisy ihany aho koa. Ny tanimbary reo be dia be, ny omby voafeno ny valina, sahanina be. Tsa misy aoka aloha koa ity fa re vao tsa hagnaiky agnao de hinga aho fa tsa te ho vavolombelona am fialana egny eto a. Aza mialamiala izany moa ialahy sady aza be resaka eo fa mahalala ny hataoko aho. Ha! Fa nahasangana tao ve agnao? Nitsangana re aho amin'izao vaovao lazain'ilay Fra zao. Faly aho Razafilahy. Marina moa an! Inona re ro hataoko e? Aleo aloha haka rano mafana ndraika ato aho mama Zis napohiko ny ahy ty fa mahery be izy zany koa. Andehana fa voadoko anao ny casserole nanaovako ny kafe. Fa hokory hosy le Fra taminao? Aoka aloha haka toky tsara aho koa. Ka izany vaovao tsara izany ko! Eny ary mare fa de izay any izany zisy. Izay inona? Fa inona koa ary ro hambaran'ity? Hihetsika ve re ny hadalan'i Zafilahy moa inona? F'inona ro tena ho ambara? Koa de efa nampitondraiko an'le Fra zay moa ny resaka koa. Ny filazan'ny filaminan'ny raharaha agn'Antananarivo any no sao mifandiso ny resaka. Zay ihany ve ro nambarany io? Sa misy resaka momba ahy naky de kely aza? Sotroy ny kafe de mandehana re vao hagnendy paraky fa sitragna aho, milamina ny raharaha. Kay mandainga ratsy le tsy vagnona igny. Mahita raharaha agnamiko ialahy niany. Nangidy mbamy kafe ty. Marina moa. De manakory tsara ho ramose e! Nahazo prime le Nesta a! Eny ndry le Fra, tsa mahalala azy elah re mifanena agnaminy zao. Mihaingo de mihaingo any izy agny. Mitratrakatraka de mitratrakatraka ve? Mikiraro? Ho hitan'i Lefra moa fa milaza handalo eo any izy zay. Ary hono re ramose, nanakory hoy izao ranomason'ingahy Zafitaina izao? Koa de nitomagny re le ty izy, se vao nahita anay seho nifampitantana niditra ny vavahady de afa nimendromendro aloha, se vao novakian'i Seheno ny resaka hoe hatao tsahoela ny raharahanay de nirehoka re nelilahy. Ha, Ko vao mahay mitomagny ve? Elah koa aza de mampiomehy eo. Ko mba tiako ho fantatra na le mibedibedy na le mamely zay araky ny egny regny moa manao tagny mangina? Aleo ho avy eo le nest zay fa hanao tsipaipaika gnay miendry hamangena azy egny. Fa hono hoa ramose, vitanao ve izany ny opération? Eish, vita lesy a! Amin'ny faran'ny volana ny soratra. Mba asio arrosage kosa angamba izay ramose a! Sady afa-matavy ka volom-papango atao tsaky. Aza maimaika elah fa milaza après ve anie Ranest zay ny any? Kozy ve? Fa ohatrinona hoy ry prime azon'ny lekary? Tsa milaza aminay lery fa ny programany any de hoy hividy tany egny Fandriana hoa fa hanao tragno egny rakalahy. Kôzy ve? Fa heverin'lery ho ve vita magnalina izany? Magnahignahy sy malaingandainga aho lefra fa hoatra amina tapitrisa ry vola hazany lekary. Kô re nagnome cadeau azy aby tokoa anie rainka raha nefa novakian'ireo jiolahy sy nangalaran'izay le hany zay de hisy levona eto androany zany koa. Kô iro akoho hatono iha? Sa mitono akoho zany? Afa hitondra henakisoa hategny ho lery. Zay aloha fa andraso eo izy fa andeha ho agny amindry heno vetivety aho a. De mba miafinafena an-drangahy Zafy andra aloha agnareo ato ho ato fa so de manohina mafy ny maharariny eo. Lasa lesy aho fa aza de mampiomehy eo elah. Tena mba dadany ndray lahy zany vitan-dRanesty zany e! Tena prime tokoa ary ve aloha izy zany moa tamin'ny atidoha miketriketrika an-dRanesta ndray? Mody vendragna agny izy igny fa henjagna? Aho aloha de mba hizesta sa hamely gasy lahy androany fa de mba hihatahata amin'ny labiera koa. Sady ry zareo ery an-dafy hoatra vao nahatonga entana tamin'ny sarety teo. Oay aho lefra re miova hevitry ka labery zay mahita an'i lery e! Igny ndray tsy ameko an'lah Ranesta na ko de mamy aza ny fihavanana koa! Ha! Izay angamba moa Ernesto ve? Zay angamba Monsieur Ernesto ve? Aia lesy lefra? Oay le ty e! Ary tô lasa choc fonaire be ty nareo le ty e! Fonctionnaire hoe? Dray! Dray Ranesta! Niova filamatra any ianareo izany e! Fa salama ve aloha? Tonga soa! Eny lesy fa misaotra, tratra soa koa agnareo. Fa ahoana lesy Ranesta? Zao lesy a! Mba afako be kibo zao se kelikely. Le ty le tsy marina. Favy ve aho? Tena favy be re Ranesta. Kiala be ary hono lesy tsa ao fa lasa agny amin'ny havany egny sandrandahy egny. Le ty mandainga, vao nifanena tagnamiko tetsy amin'ny croisement aza ko. De ho tsy nihoa akory. Fa avy eo hoy elah zao. Angaha nahalala ahy izy? Soa ihany. De ahoana letsy a? Inona ro ataovy? Be letsy ny resaka fa andao moa tsika lahy mba hiaraka kely. Ho aia? Ho aia aho re ho ho agny amin'ny kalabe ry. Anona ho agny amin'ny hopitaly. Hagninona agny? Fa ça va salama ihany ve lah? Hijery an-dRasazy letsy a! Le saika hitsabo an'lah ve? Ie, de matahotra an'igny any ny aretiko lefra a! Toko anona. Toko magninona? Toko tsara sazy zany. Fa igny a! Olona nitsopotsoponin-dry zareo atao hampatahorana an'lah fotsiny azy igny ko. Elah manko mamorona aretina. Kay ve Rasazy fôpl igny fa tsa tena izy? Tena marina ô! Eny re le ty. Kô na misafo zany sa hain'igny ô! Za mahafantatra inona am'zany fotsaboana izany re igny? Soa ihany lesy fantatra fa saika nahita raharaha tagny aho reny safoany tagny am tsa takatra laiko tagny koa. F'ela ety igny le fra, honina ety akaiky ety ihany ve moa? Eny re, hitako agny fandriana igny ihany isaky ny miakatra agny aho. Vaovao tsara. Ataoko hoatra sa vao manambady io. Izy indray aloha tsa haiko. Ataovy fomba re sa vao managna mba hampiakatra kely ny sasiko. Tsa vao managna koa. De vao famindrana tovovavy any. Fa nanakory hoy lety izao tagny ingahy Zafy tamin'ny fahatongavanareo izany? Dray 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 hoy elah tagny zany tagny zany sa vao nisy tagny ohatr'izany aho tamin'izay nahatany ny tany. Ny tagnin'omby ry sa vao hitako fa vaventy zany tagny zany le frako a. Ha, koa nareo ve tsy mba nampangina fa de nijerena fotsiny? Taoko mangala-pijery mangata-maso agnamiko fa valiako mpagneritreritra de miondrika mangina haingana, ihagnirako sy anaovako maso mena de vao maika tora-tagniko elah angaha inona? Koa sa mba hamaky azy igny ve? Hay elah any zao ro nandrasako. Fa atao ohatrinona ny famangiana? Sa manao volo zany mare fa agnendahana anle sary be orogna am gazety regny de regny ro atao agnaty valopy. De elah ry manolotra azy a! Elah manolotra fa aho handaha teny de venatsika ro hijery anle rasazy fôpy fandriana. Konaky sy pitso hagninona? Andrasana ery am bara onja ery Ambohidralamanga fa amin'igny ro matetika ahitako azy. Dia afa mandiva kibo any ialahy izay fa hirevy any antsika izay. Afero aigny moa ikalabe ry. Izy mare Ranesta tsa mahataty alikaola. Rano mena aza ve le tsy hitako trohiny de trohiny ery sy anaka hoatra voan'ny sery regny izy ko. Izy ihany sa mena toaka fa ziro mena azy. Sao de misy programa hafa hamandrihana an'ikalabe ry ary zao. Ny ahy tsa feriko aigny koa. Zao mody fitahan'le ry mamôny aho de ahodiny amizay ka alaniny. Ôka moa izy tsa ferin'aigny Ranesta. Sady hoatra tsa ho afaka any izy. Hoatra be raharaha ry zareo ao zay. Atahoran'le ty hahodiko angamba de mba tsa tian'ny nedala hiaraka aminay aigny. Taloha lesy aho le frary matimaty tamikala be ry zao lesy efa mba bertine ndray ro ady ao a. Ka ahoana izany ro hevitra? Ho any amin'ingahy Zafy ve aloha moa manakory? Elah ve malalaka aloha izao? Sao de fotoana ro hatao de ze tolakandro mihetsika makagny de izay hatao mialoha na nefera ngahy Zafy na nefera Rasazy. Zay tokoa angamba ro marina koa. Aleo handamindamina kely aho aloha izao maraina izao de se tolakandro zany. Affaire ma re kalabery de mba couple couple any isika amizay. Ao moa fa zay mahasoa taon-drandimby hoy ny fitenenana, za ho hita eo ve? Mandrosoa ramose a! Zava-doza ity marina e! Mipetrapetraha aloha agnao e! Fa misy inona re ro de efa antso dodoria be hoatran'izao mama Zisy? Ao! Ao ry zareo! Ao Ambatra avaratra ao! Ry zareo ia? Aza de mikiropadropaka hoatran'io moa agnao fa sahy tanan'ny marina any zao! Ka zava-doza anie ramose e! Zay vao higadragadra foagna angamba fa ela ny ela. Fa ia ro ao ia? Ry zareo polisy! Polisy roalahy ao! Sa polisy eto an-toerana? Fa tany Antananarivo hoa. Polisy? Ao re! Jereonao ao re sa mino agnao? F'inona fotsiny ro nataonareo tagny Antananarivo tagny kay? Dia mba heveriko hoe efa nilamina ity aferan-dakisy ity, kay inona ro eo? Ko haninona hoy ry zareo zany? Dia zahaiko moa aloha fa dia hoe mitady an'i Ernesto ry zareo. Kay moa le Nest zany ro karohiny ko agnao koa taitaitra eo. Ha! Ko mety misy zavatra nipesopeson'ilay Nest tagny hamelezany antsika anie e! Zay ro itadiavany azy ho fotorina maika. Inona tokoa ary ty? Tena misy zavatra tsa mazava ihany regny vola be aderaderan'i lery regny koa. Tena nangalatra tagna angamba le zalahy igny. Fa hono moa, fa nareo ve moa dia samba namotopototra tegny amin'ny biraon'ny polisy tegny koa fa dia natoky fotsiny ny filazan'ilay Nesta hoe milamina ny raharaha? Koa le polisy raika any nifanena taminay seheno de nilaza hoa fa vitan'i Ernesto ny raharaha, ko tsa magninona na tsa mandalo egny koa aza agnay. Koa inona indray ro vao itonatonanandry zareo aty? Aho koa any de mba gaga mama Zisy, tena ity vola be agny am lery ity angamba ro anton'izao koa. Ary manakory marina tokoa moa iregny volabe agny aminy agny regny? Fa misy ohatrinona marina moa agny agnaminy agny? Fa sa nolazainy taminareo ve? Eeh, agnay dia sa nagnontany koa. Se magnontany aho de eboebo lahy ery izy amizao hividy tany fa hanao tragno agny am-fandriana e, de hiala ho e, sa hipetraka eto aminay koa e, hanambady e hoko, de hanao mangazay agny fandriana. Eko manakory? Salama aby ve? Akory ianareo? Salama fa misaotra. Mandrosoa. Fa misy inona indray re le resy ro de efa aso maika hoatr'izao? Misy polisy tonga ao Razafilahy a! Poa! Polisy haninona? Hisambotra anie? Tsa vao fantatra ho hisambotra aloha fa na haninona fa i Lenesta ho ro tadiaviny. Hay ry zareo zao. Ao Ambatra Avaratra ao. Dray le kiary. Ty andra aloha hampirimo agny am lah agny le franc tongoboloko fa sao misy fisavana paraky gasy ao. Ah nareo manko ramose ohatra sa sa ny raha nampanaovina anareo ro nataonareo fa raha hafa koa. Raha hafa inona re Dadazafy? Ohatra fera maloto ro natao am taniko. Zaho rangahy ko tongavana sûreté aty andragno. Aho aloha de samba amin'io aho de mba sanina by. Aza miteniteny foagna eo andra Razafilahy a! Ho fotorina eo zao hoe i Leneste ro nanoro hevitra hoe ataovy agnaty lakisa ny razagna, de ina ro havalinao? De vao resaka anahy sy lakisa ihany ve ro ahatongavan-dry zareo izao? Ampio aho ramose a! Ramose ve hagnampy anao re tsy. Re tsy magninona? Re vao koretaretaka be ranomaso ohatran'le tamin'indray andro ry agnao. Ohatra tsa hagnampy anao ramose koa. Agnao manko ohatra bandy misarza namana. Za misarza namana izany mare aho. Ny alina ety koa resaka fa milamina igny ro. Milamina manakory re ko agnao aza tagny andalana vao milaza ho tsa magnaiky. Ee, ajanony agny aloha zao resakareo zao fa inona ro hevitra? Io any ho aho, Nel le fra film fa nandeha izany ro. Andana moa alamino ao ny resaka ramose a. Miaraha moa agnareo sy ramose e, tokony anao ny portable fa ity agnamiko ity, moa ve vao misy motorola agny ko so magnenogneno ao? Fa aia moa ise heno ay aloha? Hiditra hors sujet ndray baigna le ty e! Hatao inona se heno? Mama sisa io magnazava ny toe-javatra ko se heno aho se heno. Lasa niantso an'le Nesta agny amin-dry Kalabery agny. Aia? Agny amin-dry Kalabery agny ho aho. Raha mipetraka an-dragno ve tapy tagny Antananarivo igny ko de agny ro raharaha. Tena misarza namana koa ve le Nesta le ty e! Ray kilasy zany agna i Sobainina ko inona moa? Izy douzième A moa aho douzième B. Samy bado hoe de ambakain'ny sasany. Mody koa rasazy aho rasazy. Kaika labery ry première liste. Ha! Ko tô nangina tapoka re le fra zany? Misy resaka hors sujet ve moa manakory? Mamoaha karatra mena mare re tratran'ny fingana afara. Maharay ny nandra bainina fa aza miteniteny fogna eo. Andana aloha afero agny am polisy ny tagnana horohizana. Mihevitra ho afa maigna amzao lakisy zao moa gnao io? Ha! Kay efa ato aby? Salama aby ve? Salama koa. Ko ay le nesta eh. Tamy ao koa. Magnehitra angamba ny kiraro dia vao nesorina ao atsimo-tragno ao. Ha! Kay ve ato aby? Bonjour Monsieur Razafilahy, comment ça va? Ça va bien merci et vous? Ary ihy koa moa maninona egny amby kalabery egny ihany? Salama va re Fra? Re tsy olona managna fo sport aho nasiako te hamay elah. Managna tsindrimandry angamba le ty hoa vitako ny opération fa hoatra mihetsiketsika ny volon'orogny. Ah ve le ty nikôty azy taoko izy ro nikôty ahy a. Inona koa reto mampivandravandra anareo lahy reto? Hoatra sanatria mpirafy lahy. Manakory? Ary inona aby no ataonareo ato inona? Sa mba misy miresaka an-dry zareo koa ry anareo? Koa miandry anareo re, miandry an'i Lenesta. Lenesta toerana tadiaviny e. Nisy zavatra nitsetsotsofin'ilay dahalo io tany angamba. Sa mandainga izany Maria sady sa nitsetsetriko izany izao ry tagny. Inona Mose Ernesto no tao agnatin'ny lakisa? Valiny, Daolam-balin'ny tompoko vavinasy tompoko. Fa iza no adala be nanoro izany hevitra izany Mose Ernesto? Valiny, Koa dia sahabakaka miaraka amin'ny sahogna moa aho tompoko dia ny lehibe ro adala. Izany ve ro nilazan'ny lahy tagny? Dray! Maharary ny kiboko marina a! Nifindra agny angamba le ahy. Io mba manaova rasazy aloha agnao mama zizy fa sao toragna eo ny acolyte-nao io a! Fa nahoana le tiro de namadika? Fa ataon'i bainina ho ve tena izy zay? Agnao kay ve tsa mahataty sarotina? Ze marina mare le nesta lazana fa sao manapaka lalan-draha eo elah. Ko ho lazaiko ary ve ny marina fra? Lazao letsy a! Zay ikalabe ry mba zakan'le tiako hery mba mibitabitaka eo. Aho ve nahazaka azy hoa fa izy ro nikaoty ahy ko. Andao hiaraka hamonjy an-dry zareo fa very andro amin'ny hadalan'ilay nisy teo fotsiny. Andraso aloha, misy resaka kely tiako hambara aminareo ty alohan'ny hiakarantsika ao. Ao sa misy zavatra mahatahotra fa fahasoavana ao reo ferin-dry zareo reo. Fa izao, Izay managna lolompo sy eritreri-dratsy amintsika aloha de tokony hesorina dieny mbola eto fa sao fatany eo reo tonga ao ko sao samboriny eo. Eritreri-dratsy inona indray re le Nesta? Hita ve misy fifampialognana na managna kakay atsika samy eto reto? Fatany ihany! Sa polisy tsotra any reo fa sûreté mpiambina refa misy baolina igny agny Mahamasina? Sa misy mpifahavalo izany atsika le Nesta fa ndao a! Ity angamba matahotra ho samborina amin'ny rainy volabe agnaminy igny regny ko eo ty ry mody mamboamboatra resaka eo. Prime ko mare raigny sy izao agnahoatra mamingavinga izao any no toetra sa mety koa any zao mama zizy aho ihany zao ro hiateheranareo sy razafy lahy moa koa ry rangahy matoa. Sa misy mifampialogno zany lesy eo lenesta? Tsara tsodrano agnareo ramose sy heno a. Tehaka fotsiny aloha, ieka tehaka fotsiny aloha. Aia reto sa misy mitehaka izany vaovao tsara izany agnareo nefa ramose dia hitako mimehigna eritreritra ery. Dona kely agnaminy an ladada Zafy ary aloha. Ao am Fra zao no mipetraka ny fagnontaniana. Madio fo ve agnao amizao hiresahana am polisy izao moa sadasada? Tsara tsodrano letsy le ty a. De raha fitolahy fitovavy an! Mba asio mare manao vakamba telo mama zisy moa manakory? Avy eny azy manakeloka amin'onona. Ka ny anao sa heloka ro ibabohana fa ny fahavononana handray an'i dada zafy ro tianay ho fantatra, tsofy rano izy ho any baigna se heno a. Andao re olona hiakatra fa miandry zay ry zareo a. Farany ty, farany de farany ty hoy le nagninona teo moa dada zafy? Izao ro izy, izao ro marina, hagnatitra ny taratasim-bolako aho sy ny taratasy fagnamarinana rehetra ry zareo polisy reo. Maty manko le raiben-jiolahy nikozana zay efa nahavita heloka be. De nisy lakisa feno harem-be nalain'ireo jiolahy reo. Rehefa naveriny tamin'ny tompony ilay lakisa de natolony ho fanagnako manontolo ho prime-ko lesy fra a! Betsaka ny famotorana sy ny fagnadihadiana efa nataon-dry zareo tagnamiko. Ry zareo ro nivarotra ireo harem-beko ireo ka hagnatitra ny taratasim-bolako ry zareo fa navatagna any amin'ny banky any Ambositra manko ny volako. Sa misy atahoranareo fa andao moa tsika hiakatra? Dray! Fa ity misy saika hadiniko a! Aho namany hiatoka amin'ny lany rehetra amin'ny mariazintsika Dada Zafy a! Nahampiova ny fiainako loatra manko ty afera an-dakisy ty. Re nareo teo. Afera an-dakisa. Tantara indray miseho nosoratan'i Ranty raha. Nahenoana ny feon'i. Sabine. Vatosoa. Zo. Niaraka tamin'i. Ratsim. Christian. Dery. Lucien. Justin ary ny mpanoratra. Nandray feo. Christian Rakotonirina.